Tongasoa daholo zanak'i Gasikara, hifampitsingolika ianareo aroa hanao ambony ambany, izay indray aloha ny atao ny resatsika androany, tsy maninona izany fa ho ampiana foana ilay mahafinaritra antsika. Tsy reraka ako manoro an'ny olona anankiroa fa mifampiresaha ianareo roa aloha mialohan'ny hanaovana ilay ady saritaka satria raha tsy tian'ny anankiray ka atao ilay izy dia tsy mety. Alefaso aloha ilay massage kely tsindraindray mialohan'ny zavatra atao a. Mba efa nisy video nataoko tany aloha tany hoe mianatra manao massage nareo anankiroa, ramose manao massage, madama vita massage, malefadefaka tsara ny vatantsika amin'izay fotoana izay. Rehefa vita ilay izy dia inona indray tokony atao? Tsara raha ohatra ka hoe i madama no eto ambony mihoatra amin'ny ramose satria ramose matanjaka kokoa mihoatra ny vehivavy, eo ihany koa ilay pression isika ilay mitotontona, raha i ramose zao no eto ambony eto no manapaopy dia lasa kenda na sempotra na tsy mahazo aina i madama minono an'elah eo, fa raha i madama sady amin'izay koa ny lehilahy mafy taolana tsy hahavita manodina, tsy hahavita ilay mipelipelika be fa dia ilay manapaopy fotsiny, raha i vehivavy no eo ambony somary afaka miakatra kely, midina kely, manapaopy kely, mihetsiketsika manao ohatr'izay no atao madama dia tsara izany madama avy ary ambony ary indry no manao an, no tsara izany avy any ambony aloha. Eto indray koa ilay hoe afaka ampiasainareo aloha ilay lava tay a. Izany hoe za izany tsy manery fa izay tianareo io, ohatra ity ilay izy izao. Dia tsara ataontsika amin'ilay hoe ratsan-tanana ilay izy. Ah! Taitra aho. Tsara ataontsika amin'ilay hoe ratsan-tanana ity ilay izy izao a. Dia ataovy miakatra midina ange. Pa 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 miakatra miakatra midina ohatran'izay. Miakatra midina ohatran'ity tanako ity a. Jereo tsara fa misy fahafinaretana azontsika ho anareo anankiroa raha ohatra ka hanao an'ilay izy. Tsy terena fa izay tianareo ihany io. Manaraka. Alaina ohatra hoe ity vatan'ilay olon-tianao a, dia afaka somary bedabedaina. Izay tianareo anankiroa na ahotsakotsana mafimafy na atao mihotsakotsana sy moramora. Alefaso indray ilay manafosafo, manafosafo moramora. Ary ataovy amin'ity ratsan-tanana anankiray ity ange rehefa ilay mikitika na manafosafo ny olon-tianao ianao dia ataovy miakatra manao ohatr'izao hoe mikitikitika manao ohatr'izao. Jereo tsara fa mahafinaritra, tian'ilay olon-tianao iny ianao ilay manao ohatran'izao. Alefaso indray ilay mangilikilika ratsan-tanana anankiroa. Tso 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 tso. Mandadilady anankiroa. Ny vatape, ny vatana, manodidina na ny fe na ny taolam-body, iny ampio filemy, mandadindady manao ohatr'izay. Alefaso indray ilay mangilikilika. Ilaina izany mba hampiakatra ny fehin-tanantsika fa tsy tonga dia ilay paopaopy fahatany tsisy lera eo. Ny bonga ihany koa ry kalapiso kely dia afaka mihinana ilay izy ndry atao ohatran'ilay mihinana bonbon sucette. Afaka manao ohatran'izay ihany koa ndry na ilay lafina moramora. Izay nitiavan-dry anazy. Ary eo ilay zava-dehibe dia ilay madio. Ity volo be antsika ity tompoko dia anisan'ny miteraka sady makandoha no maharikoriko no mahaloloy. Mitoetra ary amin'ny lava-tay ary tompoko ny volontsika fa tsy eto amin'ilay aloha eto ihany no misy. Fa rehefa manokatra fe eo isika na lehilahy na vehivavy misy volo mitohy daholo any, mila madio tsara isika zany. Esorina daholo ny volo fa tsy hoe vehivavy ihany akory no mila manala ilay volo. Ho an'ny lehilahy moa izany ny tena olana amin'ity zavatra ity a, mitoetra ary ilay izy a, efa misy izao a ny épilation à domicile, apetrako aminareo eo amin'ny pejy eo a ilay manao épilation à domicile dia afaka miantso an'azy ianareo a, raha ohatra ka tsy mahavita manao an'ilay izy dia afaka tonga any aminareo zareo a manala ilay volo raha ohatra ka tsy vitanareo ilay izy, tsy maninona izany. Dia rehefa madio ianareo roa afaka ilay fofona aloha voalohany indrindra dia tsy misy ilay makandoha sy marikoriko. Eo ihany koa ny nify ho an'ny lehilahy, lisany tsy dia mahatsiaro tsiro a. Rehefa miakatra ny taona lehilahy lasa tsy dia mahatsiaro tsiron-kanina ialahy na tsiron-tsakafo. Antony dia satria matin'ny sigara, matin'ny toaka. Dia mialohan'ilay rehefa ilay hoe hifanoroka na hiaraka amin'ny madama ialahy, borosiana tsara amin'ny vinaigitra sy colgate aloha. Vinaigre sy colgate aloha no borosiana ktktktktktt dia rehefa vita izay kobanina tsara be mihitsy, esorina ilay marikivy dia afaka ilay fofom-bava masiso be ao anatin'ny vavan'ialahy satria mandreraka be makandoha na manoroka an'ialahy satria tsy madio. Tsara foana ny madio dia esorina ilay hotanantsika satria nipelipelika ny vatantsika rehetrarehetra, tsara ilay madio. Mazotoa.